Amin'izao fidiran'ny mpianatra izao dia mitady fomba hanampiana ireo ray aman-drenin'ny mpianatra ny Airtel Madagasikara tamin'ny alalan'ny lalao ho fanampiana ny mpandray anjara ao anatin'izany lalao izany no ahafahany manampy ray aman-dreny. Amin'izao vanim-potoana fidiran'ny mpianatra izao moa izany ny Airtel Madagasikara dia mikarakara lalao nampitondrainay ny lohahevitra hoe fanikolona fidiran'ny mpianatra. Lalao izay satria isaky ny mampiasa fanikolona izany ny mpanjifa Airtel rehetra amin'izao sy izay mbola ho avy dia azo isa anankiray isa izay ahafahany mandray anjara ny fisarihana izay azahoana loka lela vola Airtel Monnaie. Io lalao io moa izany dia efa nanomboka tamin'ny latsinainy teo fahadimy volana oktobra ary tsy farana raha tsy amin'ny fahadimy amby roapolo ny volana oktobra ho avy izao. Isan-kerinandro no isy fisarihana ho atao izay isarihana mpampiasa fanikolona dimy amby roapolo isa izay azo lela vola amin'ny alalan'ny Airtel Monnaie. Akoatr'izay misy ihany koa ny loka izay homanina ho an'izay mpampiasa fanikolona be indrindra nandritry ny herinandro, izany hoe mizara telo herinandro ilay lalao manomboka ny fahadimy ka hatramin'ny faran'ny herinandro dia manomboka indray amin'ny faharoa ambin'ny folo ka hatramin'ny faran'ny herinandro ary amin'ny herinandro farany izay tsy farana raha tsy amin'ny fahadimy amby roapolo ny volana oktobra. Aorian'ny fisarihana moa dia mazava loatra fa tsy maintsy ampahafantarina ireo izay nahazo, izany hoe misy telopolo isan-kerinandro no ahazo loka amin'ity lalao fanikolona fidiran'ny mpianatra ity. Fafantarina amin'ny alalan'ny SMS sy ny antso izay ho ataon'ny Airtel Madagasikara ho azy ireo. Fampasahivana fotsiny ny fidirana amin'ny fanikolona dia tsotra ihany, manindry ny kôde étoile 100 étoile 12 dièse izay amin'ny vidiny 5700 ariary. Étoile 100 étoile 12 dièse zany no ampidirina dia efa azahoantsika isaray izay. Fanamarihana farany ny fidirana amin'ny fanikolona dia tsy voafetra akory fa afaka miverina miditra foana tsika arakaraka izay filantsika amin'ny antso na ny SMS izay atao manditry ny andro. Ko dia manentana ny mpanjifa Airtel rehetra ny ankehitriny sy mbola hividy ny sim Airtel izay izany andray anjara amin'ny lalao io izay tsy ho tapitra raha tsy amin'ny fahadimy amby roapolo ny volana oktobra ho avy izao.